Salama dole. Araka ny vaovao hitatsika rehetrarehetra moa zany dia ny francophonie, ny la France no ikarakara ny fifidianana eto Madagasikara. Zany hoe zany mbola tohizana ihany zany ny fitsetsefana la France, mbola tohizana ihany zany ny fandoliana tanteraka am la France ataon'ny malagasy. Eo ny la France ny karakara ny fifidianana, de eo koa ny FFKM no anao fikaonandoha national, ary efa misoatra mihitsy hoe fikaonandohan'ny firenena kristianina. De izy moa ny FFKM, izy moa ny kristianina, ny Occident ihany, ny vazaha ihany. Ka saika mba nanambintana zany ny gasy tamin'ny fianjaran'ny Andry Rajoelina zao hoe mba aleo tena amizay, mba andray atanana amizay ny hoaviny sy ny fireneny fa de tena gaga reto ary tsy azoko tsony mihitsy zany ny ao andohan'ny le malagasy, indrindrandrindra fa reo le milaza fa hitondra reo, tsy azoko, tena tsy azoko mihitsy hoe fa maninona no matahotra ny la France, fa maninona no voatery tsy maintsy ina moa zany ny tombotsoa manokana ihany ny jerena, satria mahazo vola be amin'ny karana, de zay foana ve zany. Fa de tena za aloha de malahelo, tena malahelo be mihitsy am'le izy hoe mba nieritreritra mba hoavitra zany angamba ny farafaratsiny fa de sao de mitsikenikena ndray ry Mikaela. L'ancien président Andry Rajoelina, qui était justement l'ancien président qui possédait la double nationalité française, il a été exfiltré par la France, puis déchu de sa nationalité malgache. Alors certains estiment que ces décisions pourraient jouer en sa faveur, notamment en le soustrayant de la justice malgache. Que répondez-vous à cette critique? Moi, je prends ça de l'autre côté. D'un autre côté d'analyse, je pense pas que l'exfiltration, moi je suis pas sûr. Tsikenikena daholo reny ekipan'ny Andry Rajoelina, tsikenikena daholo rehetrarehetra anomezana any la France na Madagasikara ray manontolo. Nefa ngery zareo zavatra tsy tsapan'ny malagasy fa eo amin'ny 200 taona teo nge raha France no hoe niara niasa Madagasikara 200 taona. Ngamba tsy nampianarina ngamba ny ankizy malagasy fa raha nareo makao la réunion fotsiny mahita ny inona moa zany ny vestige ny fanandevozana nataon'ny la France ny gasy, tsy fantatrareo ngamba fa ray be nareo sy ny reny be nareo nirofiny la France avy amin'ny Madagasikara, inona moa zany fatoran'ny chaîne de ny Caravasiny noetiny niasa tany la réunion, niasa tamin'ny champ de coton dans la réunion. Tsy fantatrareo hoe raha ohatra makany amin'ny ina moa zany cirque de Sillaos, ina mahatonga an'le hoe cirque de Sillaos, le Sillaos zany teny gasy zany avy amin'ny hoe tsilaozana. De hitanareo koa misy cirque de Mahafaty zany ngamba de efa tsy azafiana amin'ireo tsy inona tonga ny cirque de Mahafaty, fa ny andevo gasy no nitsoka tanatin'io ino karazana lavaka be io. De zany manina moa izy Maido zany de Maidaolo. De sanao zany raha jerenao zany any la réunion de be ny inona moa zany ny teny gasy na ny inona moa zany na ny maloyaza de teny gasy zany maloiloy zany hoe mal du pays, satria reny nandevozana efa tany la réunion de misy an'izay mal du pays zay, mal de mer zay le mahatonga le maloya. Tsy siatra fotsiny zay ampafantarinareo fa ny gasy neka nandevoziny la France anatin'ny firy-taona nandevoziny la France. Niala tamin'ny fanandevozany la France satria tsy afaka manao le fanandevozana satria ny raisam-pirenena mihitsy nanafoana ny esclavagisme, de ny fanjanahantany ray nataony. Raha mahafantatrareo fa tsy ny dadabenareo kory fa ny dadinareo sy ny mamanareo no rafalen'ny frantsay tao tamin'ny 1947 tao amin'ny vagony Moramanga.
tsy nidadam-pianareo tsony nandevoza lefa tany la réunion a fa tena hoe vonona naripaka ny gasy 800 000 ny gasy naripaka tao amin'ny vagoamoramanga akoatra ny ireo mpitolona ny MDRM sy ny rehetrarehetra zao sy ny inona moa zany mena lamba sy rehetrarehetra tany Madagasikara ny misy an'izany hoe mba anomezana lesona ny gasy hitanindrazana de zay manohitra ny la France de atsipy avy any amin'ny inona moa zany avy any ambony avion atsipy avy any hitany rehetrarehetra hoe ino natsipy anaporofolo la France hoe raha vao ina mitady ny fanjanahana ina moa zany fahaleovatenareo nareo de zao nanaovanareo anazy sady tsy fantatrareo tsy tadidinareo am'izany hoe ny tranombary rehetraretra tranambo tany aminay tany dora la France dolo zay réserve na vary rehetraretra am'izay nonany malagasy le nitsokana anaty ala de voatery tsy maintsy misoranja la France zany ny biby nataon'ny frantsay am'izao fotoana zao la France no miteny aminareo hoe j'aime beaucoup le peuple malgache, j'apprécie beaucoup les jeunes NZ, alliance française, amitié franco-malgache. On est resté. De tsika zany no farany bado indrindra raha zao tontolo zao, tsika farany bado indrindra raha zao tontolo zao. Tsy hoe manontany hoe tsika farany bado zao tontolo zao, bado tsika, indrindra reto le mpitondra atsika reto. Ery Mikaela rehetrarehetra konikonina fa manina francophonie indray no mikarakara ny fifidianana de misy mametra-pantanina foana hoe da ahoana ny ahafahantsika am'izany efa naveriko foana fa afaka tamin'ny la France i Mali Burkina Faso Tchad Niger Gabon sy ny firenena afrikana rehetrarehetra zay mbola nizanahan'ny la France hatramin'izao Madagasikara rery ihany sisa satria Madagasikara angamba ny bado indrindra raha-tany de ahoana ny fomba ilana am'izany misy any Rosia vonona nalatsika manao zay fomba rehetrarehetra ny ambassade de la Fédération de Russie hitaritana ny sainy malagasy hoe zay afaka nampianareo tsy fantatra zay ao ataon'ny Rosia sy ny Chine fa ny zavatra mafantatsika de frantsay mampinany anganiny atsika tanteraka niaraka tamin'ny frantsay foana tsika tam'izay de zao manitra be zao zay ny zavatra fantatry zay zavatra ataon'ny Rosia azonareo jerena ny Burkina Faso ahoana moa any Burkina Faso am'izao manjanaka ny Burkina Faso ve i Rosia nanala anazy tamin'ny la France manjanaka any Tchad ve ny Rosia am'izao fotoana zao nanala anazy tamin'ny la France de zay foana atao ny any Rosia moa tsy dictature ny droit de l'homme makatsy makaro satria tsy meno afa-tsy ny média occidentaux tsika tsisy afa-tsy vaovao frantsay no mandeha Madagasikara satria teny frantsay natao fitenim-pirenena malagasy fa de ny Rosiana de manao zay fomba rehetraretra taretana ny gasy taretana sainy gasy zay nareo nge ny interview nataon'ny mpanao gazety tany Rosia tamin'ny Mikaela zay nareo nge no tsara fa tena ny insistevany mihitsy hoe ny îles éparses nge anareo de mba ahoana mba eritreritrao makasika hoe avion militaire frantsay no n'exfiltre ny président nareo zay président nareo zay nangalatra zay namon'olona zay namadika tanindrazana zay anao zavatra farany tsy manjary rehetrarehetra dictature atao Madagasikara de frantsay nge nampitsoka azy amin'ny avion frantsay de ahoana navalin'ny Mikaela tsy au courant zany hono izy zareo nge nresadresaka natao makasika ny zavatra taritiny mihitsy hoe îles éparses nge anareo tsy kopin'izany fe nareo hoe anampy anareo ny Rosia alalanareo am'izao fahorinareo zao fa de tena tsy azoko voan'ny fandraikirekena sa tsy haiko voan'ny ambala velona tsy haiko iny mahazo ale gasy dororo fotsiny zareo nge le interview Je pense que la France ne doit pas avoir le souci là-dessus parce qu'on est ouvert à tout le monde, on discute avec tout le monde. Alors, on va revenir sur le cas de la France, mais avant tout, j'aimerais parler des sanctions par rapport aux corrompus de la nation. L'ancien président Andry Rajoelina, qui était justement l'ancien président qui possédait la double nationalité française, il a été exfiltré par la France, puis déchu de sa nationalité malgache. Alors, certains estiment que ces décisions pourraient jouer en sa faveur, notamment en le soustrayant de la justice malgache. Que répondez-vous à cette critique?
Moi, je prends ça de l'autre côté. D'un autre côté d'analyse, je pense pas que l'exfiltration, moi je suis pas sûr, hein. J'ai pas eu la certitude que c'est la France qui a exfiltré. Mais les médias français l'ont confirmé. Mais Un avion militaire français. Ah, j'ai eu une discussion avec un émissaire de l'ambassade, donc pour l'instant, j'ai pas encore la certitude que c'est la France qui a exfiltré André Rajoel. Mais je sais seulement que l'exfiltration de André Rajoel a facilité la mise en place d'une résolution qu'on souhaite durable, la mise en place des autorités militaires capables de diriger le pays dans un dialogue national constructif et inclusif et dans la refondation qu'on souhaite mettre en place. Ça a facilité tout ça. C'est ce que je vois. Mais l'exfiltration, je peux pas confirmer ou affirmer qu'est-ce qui a exfiltré André Rajoel. Mais il a quand même été déchu de sa nationalité malgache. Il avait une double nationalité, pourtant la constitution de Madagascar l'interdit, un président en exercice. Oui, c'est normal parce que c'est prescrit dans l'ordonnance, je ne sais pas c'est quel numéro, c'est dans l'article numéro 42, je crois, qui prévoit que lorsqu'un nationalité malgache a demandé la naturalisation, pas seulement française, hein, mais n'importe quelle nationalité, il perdra automatiquement la nationalité malgache. On a appliqué seulement la loi qui existe. On n'a pas fait ça parce que c'est André Rajoel. Voilà. Alors, on parlait déjà des partenariats gagnant-gagnant. La Russie est aujourd'hui le partenaire privilégié et stratégique de nombreux pays africains sur le continent, notamment parce qu'elle privilégie les partenariats gagnant-gagnant et non de dominer à dominant. Alors, dans cette logique de souveraineté, envisagez-vous de renforcer votre coopération avec Moscou? Si oui, quels secteurs seraient les plus privilégiés? Comme j'ai dit tout à l'heure, on est ouvert à tout le monde. Et pour l'instant, on est dans la phase où on étudie où est-ce qu'on peut avancer plus rapidement, où est-ce que le peuple malgache peut bénéficier le maximum de... Où est-ce que le pays peut avancer dans la prospérité le plus rapidement? On essaie d'étudier tout ça, on n'a pas encore décidé avec qui on pourra travailler rapidement, mais je sais seulement qu'on est ouvert à tout le monde et on peut travailler avec tout le monde. Voilà. D'accord. Alors parlons à présent de l'identité nationale. Les îles éparses, reconnues comme territoire malgache par la communauté internationale, restent colonisées par la France, qui les a même classées sous réserve naturelle nationale, empêchant bien sûr toute exploitation de gisements de gaz et de pétrole. Est-ce que la restitution des îles éparses figure dans votre programme politique? Les îles éparses, c'est un sujet qui vraiment, que le peuple malgache tient à cœur. Pour l'instant, on est en train de négocier en coulisses, donc vous allez voir qu'est-ce que ça va donner dans quelques mois ou dans un an ou je sais pas, on verra. Mais ça fait partie de notre négociation, on verra. Vous pensez que les négociations vont aboutir parce que ça fait quand même... Souhaitons. Ok. Alors... De efa mazava be taritiny rosianina hoe ho ampinainareo aleo zay hiarasa aminareo. Zay no vahaolana mahafaka atsika amin'izao zavatra mahazo atsika zao. Ny rosianina tsy mila pétrole amin'ny Madagasikara zany. Ozy natao frantsay mila ny pétrole ao izy epars io. Satria rosianina ry zany mamatsy ao zao tontolo zao amin'ny angovo zatra rehetra. De tena tsy azoko rangaha hoe inona mahatonga ny gasy tsy momboka-hevitra amiko. Tsy azoko le ao anatin'ny lohan'le malagasy, tsy azoko. De reny efa nafarany ny Ositany, Ersiteny, ny ministry ny tsy haiko ny angovo koa nafarany daholo iresaka, iara-iasa ny tadiavana. De milaza Mikael hoe ne moa tsy gagnant inona ny tadiavana la France. Qu'est-ce que tu gagnes depuis 200 ans, putain de merde? Avec la France, qu'est-ce que tu as gagné? Gagnant. De hoe eo pandémie leleke. Tena so na manaiky ny gasy amin'izao ampiny Rosianina de hitrandraka
ny arenakibon'ny taniny sy trandraka ny pétrole de ivelona ohatry amin'ny rehetrarehetra na isafidy mbola iaraka amin'olo efa avy nanandevo anao nanjanaka anao manao tsinitsinina anao ohatran'ny vongatay anao naovany azy de tsotra kely igny zany tsotra kely zany safidy zany fa tsy taky ny atidohan'ny gasy zany sira daholo ray